Tanteraka ireo voina nateraka ny fihoaram-pefy. Latsaka an-katerena tokoa Madagasikara. Io io nagnano ny fôno gendarmeriam-pirenena. Ny fôno rô nisy ny tsy fahavetezagna tamin'ny asa katati katata katati katata, de amin'ny antsika mikoragna azy io io irô mivaravarana ny Capsat ary andeha agnatiny rô amy Capsat satria maty ny miaramila raiky no moaly voatifitry, nambarako anareo hoe voatifitry amy tendany, le mbola tovolahy, mbola jeune mihitsy, mbola la vingtaine angambany raha tsy diso za, en pleine vie. Ke nagnano nandeha nagnatony rô ary ny gendarmeriam-pirenena e amy Capsat, ke miambigny tohiny fa i guerre civile ty tsy maintsy ho avy. Ehe, efa tsy magnahy, efa tsy magnahy nihinagna ody fa velombelogno za io. Za tokony andeha marché hely za zegny hizaha vary lava, hihinagna vary lava miaraka sabeda baka za. Oui loulou, qu'est-ce qu'il y a? Je te donne le mange de la peau. Mange de la peau de quoi? Bah. Fa tsy magnahy avako aby, efa navita nidradragna eto, efa tsy magnahy. Oui puce. De Mangue. Mangue. Voilà, je sais. Arrête, fais ça, tu abîmes ton biberon. Ke tsendriky raha hipoaka e, fa tifitry basy marandraigny io fa nisy efatra na dimy, donc zay Taninarivo ao rango marandraigny bala réel io e, tsy aizo eky tifi-danitra, tsy aizo karakory, fa ny gendarmerie rehetrarehetra ny Taninarivo koa fa baka nagnano fampilazagna andreo nipublier koa igny amy varavaragna Capsat ery rô handeha agnatiny miaramila reo, tsy hay ndeha mangy, tsy hay ndeha hagnino, fa ireo ary e, ireo koa zegny mbola civily fo ny vonendreo reo, tsisy fifonagna satria haindreo tsara fa civily tsy managna basy, fa haindreo tsara fa koa mitambatra maramila jiaby magnerana Madagasikara, na ny an-drano na ny an-teto na ny an'habakabaka io, haindreo fa ho ratsy be zegny kabaro hiboaka. Nitsirara rô nilomay ritiky nandeha nagnatony Capsat handeha hifôno, handeha hamangy a, or que gendarmerie tsy assuré mihitsy na ny ray aman-dreniny io na ny vady aman-janany zaza igny, ke hiantoko rô mandra-pahafatindrô fa ho vita karakara io fo de ho maty karakara io fo i zanak'olo regny, agny iny mampalahelo. Alicia, arrête toi. Guerre civile io za aminareo avy e. Anareo lagny nisekoseko pro Rajoely igny. Miforega tsara anareo zio. Satria maro olo tsy faly aminareo. Satria mbala fa Rajoely teo igny anareo manihitihy olo, anareo mivohavoha, baka aminareo nampigadragadra olo maro, anareo pro Rajoely jiaby. Naronaro fanjava nanaovako live tamin'ny Facebook tato e. Jisaketo donc raha ny volaniko jiaby tanteraka, mbola tsisy raha naboakan'ny vavako tsy tanteraka jusqu'à niany ty. K'efa mampitandrigny anareo pro Rajoely zaho e. Satria ry pro vahoaka havy hamono anareo. Ngengegninareo nare loatra tamin'ny Rajoely teo igny. Ke iry pro vahoaka zao havy hidiresy anareo. Io le volaniko aminareo hoe ho hisy ny guerre civile satria olo nitorogninareo Rajoelinareo igny zao naronga. Coucou, bonjour Tati. Bonjour Tati. Ah, ça là, hey. Ny finanjana boaka nagna bonjour Tati zay. T'es belle toi, eh? Ke mila mitandrigny e, za ndraiky mampitandrigny lava fô. Ke anao koa fa hainao pro Rajoely, azonao hono ny clip nataonao ndraiky film nataonao, anao fa magnanaova profil bas manomboko zao e. Profil bas, ahogno ny vava, ahogno ny lavatay. Satria nareo pro Rajoely jiaby regny teo, tsisy raha mirigna anareo. Tsisy eky raha miragna anareo mandrampirampy mantrentreky zay raha tiagna atao atao satria pro Rajoely. Hampodiko tsy mitsahatra teto hoe misy farany raha jiaby mbo hiala eo i olo fa anareo e la vie continue, anareo tsy maintsy hiegny miaraka amy vahoaka fo mazoto malegny ke mitandrema e, mitandrema mbala mamery fampitandremagna satria za zao nangalangala renseignement ndre bus Antananarivo ao tsisy satria mbala tsy tapitry grève ro aminay ato, mbala tegna ho mafy raha ty. Ho mafy e zegny nagnano fagnambarandreo izy, ho mafy be le raha rô, satria nay bus ho tsisy miasa jiaby ato zio io. Ika mila mailo fo e, mila tegna mila à jour, mila magnaraka vaovao tsara, fa mbala tsy hainy fiafaragnany fahafatesany miaramilany Capsat igny. Ary rô gendarme io nagnano nilomay ritiky ndraiky hypocrite-ndrô marandraigny ty. Aminakahy manokagna, gendarmerie tokony ifoagnana tanteraka, tsy ho hisy tsony ao Madagasikara koa raha hevitrinakahy edy, satria irô ny fanentry be ny firenena, irô ny fanentry be gepo izy ny vazaha irô, sady mamono vahoaka irô, mamono miaramila, mpamono olo ny asan'ny gendarmerie. Marigny amy teny gasy ino zegny za baka fa tsy mahay teny gasy loatra: heloko ibaboagna magnino io, tsy zay ma zegny, heloko ibaboana vazo rariny, tsy haiko e, tsy ndray. Zegny baka ny mahagaga za amindrô depuis rango tamin'ny fifidianana Rajoely igny, irô fa namono olo edy rango tamizigny. Rô gendarme io, irô tsary nahay ny fôno na tamy vahoaka zegny tsary nataondrô. Nagnino zegny irô nahafaty namono miaramilany Capsat nomaly niany? Irô jiaby nilatra varavarana Capsat ary ambarako anareo vidéo naboaka koa alohany za hagnano live ty io baka le maharomotro za le toetry hypocrite karaha igny. C'est ça l'hypocrisie. Nagnino ma depuis tamy fifidianana Rajoely teo rô fa namono olo a fily azonareo onogno? Irô nde agnatriky résultat ny fifidianana, le tegna résultat marigny, nitifitifirindreo gendarme io tagnatin'ny tôbily na ty agnatin'ny 4x4 nataony raha fatiny amboa, fa hoe olo ratsy rô armé rô, or que le vrai résultat ny fifidianana izy andeha terindreo olo igny nivonigny tsao hiboaka ny marigny, Igny edy tsy nasiagna resaka e, fa gendarme namono regny rô olo innocent regny tagnatin'ny 4x4 igny, natao variraraka mihitsy nitifitifitra. Tsary hitako ny fôny gendarme e, fa firy olo anatin'ny gendarme zisaka andrany any ty, tsary hitako ny fôny gendarme. Mais pourquoi aujourd'hui? Satria nomoaly nahafaty miaramilany Capsat araiky rô, nandratra miaramilany Capsat rô, de igny rô nandeha ny fôno. Donc c'est l'hypocrisie totale. Gendarmerie Madagascar zay e, tsy mila anareo, mila grevegna mihitsy, adoso amy firenenany Madagasikara ny gendarmerie, alagna ambilafy, mampiasa zandaroala, zandarony kakazo, zandarony honko, tsy haiko, fa gendarmerie normale dégageo, satria tsisy ilagna rô irô, mpamono olo. Nagnino ma rô koa fa nafaty vahoaka depuis le départ rô tsy nifono amy vahoaka? Fa vu que haindreo tsara fa Capsat miaramila managna basy karaha ataondreo, haindreo fa ho ratsy amindreo raha io igny, reo nagnano sary nandeha nifono. Tsy tahotra tsy hegnatra anareo gendarmerie Madagascar magnano raha karaha ha, tsy tahotra tsy hegnatra. Raha aminakahy manokana, tsisy ny andraisagna igny fifonagnanareo igny, tsisy andraisagna igny. Hypocrite tsy manjary jery civil jiaby nivonenareo anatinareo igny, tsary azonareo no andeha hifono amy famille, tsary azonareo no andeha hifono amin'ny tompon-kavagna, amin'ny civil jiaby nivonivonenareo igny. Fa vu que nafaty miaramila ny Capsat araiky anareo, de lomay amizay nareo, lomay varavarana Capsat ary milahatra ary karaha quatre migny anareo. Za personnellement, j'accepte pas le fifona, non, refuseko igny. Ary za Capsat tsy mitsofoka mihitsy anareo amikany Capsat ao. Raha za chefndreo amy Capsat ao, ao tsy fort anareo. Alohany anareo andeha nomaly, nampilaza tsara mihitsy anareo tamy Capsat hoe zay hiaraka amy vahoaka, fa hatsaharo amizay ny famonomonoagna, atsaharo amizay ny fitifitifirana, Nagnano kabary mihitsy anareo tamy Capsat, samy magnatogno kana any, samy magnatogno ino caserne any. Mbala nisy le temps fo gendarme nitifitry. Donc zegny aminakahy, ils l'ont fait exprès, nataondreo exprès mihitsy igny. Aminakahy manokana, tsisy andraisagna igny fifonagna satria anareo nandeha igny tsy dia par surprise, fa dia efa nambara amy vahoaka, nambara amin'ny haino aman-jery, internaute partout dans le monde, Ara eto koa za magna rectification anareo gasy sasany dondrogno tsy mahazo ny raha reto ia. Anareo boka mavy aty, anareo ambadika écran, fo raha tsy takatra ny jerinareo zay andafy aty, matière première magnaparitaka raha jiaby misy a Madagasikara ao. Anareo ma mieritreritra anareo nitologno tao fo narongana Rajoely, anareo nitologno tao fo. Non, zay andafy aty magnampita vaovao magneran'izao tontolo zao. Zay andafy aty mba nivondrogno, mba niady, nitsangana andafy jiaby tsy mila Rajoely. Andafy taia tsy nitsangana taty? A nagnano la France, partout, nagnano ta Russie, partout nitsangana aby jiaby hoe miala Rajoely. Anareo volia hoe fa anareo ambadiky écran fo, anareo lavitra agny mavi zahay taty mba nagnano ny vitanay, ary zay ny magnaparitaka izy ty magnerany réseau dans le monde entier. Ke voleza fivolagnana fa ha anareo ambadiky écran fo, zay ambadiky écran tegna ny asa firy fanjava zay magnozongozogno anareo. Zegny ho avy e, zegny ho avy e. Lagnen'olo naharaka compte-naka Belgique tsy matinao nafodiko igny tô tegna zany tantara vérité jiaby izy mantraiky aminareo niany io jusque fa via niady io avy aminareo. Mbala nambarako anareo fo tsy maintsy ho maro olo maty e, fa mipareza anareo amy faty io za taminareo, fa tsy maintsy maro nangala rusiana izy na nitantaraiko aminareo raha jiaby zegny le naharaka zegny compte-ko zegny tsisy zaka tsy nitantaraiko anareo io. Olo adala io, olo verijery io, tsisy raha tsy natao za. À la fin du compte, j'ai raison, raha jiaby nivolaniko igny tanteraka izy zao, boaka jiaby mibaribary io. Fa franchement, retournons à nos moutons. Gendarmerie Madagascar tsisy raha ilagna anareo, tsy megnatra mihitsy za volagna zegny. Zay tanimboanareo moa zay fampitahoragna ataonareo ataova, moi je n'ai rien à foutre, gradinareo na gradinino na gradinino, tsy raharahiko fa anareo mpamon'olo, anareo dahalo, anareo tsy manjary. Gendarmerie ny Madagascar magneragna ny Madagasikara volaniko zegny, tsy ny Taninarivo fo magneragna Madagasikara, tsy ny Taninarivo za raiky fo volaniko zegny, gendarmerie jiaby Madagasikara ray manontolo, satria anareo koa nisy nanan-tsaigny, nisy nanagna jery, na anareo mi-côtier na anareo mi-côtier, tokony nitsangana mihitsy anareo namoaka hoe tsy kenay nareo volaza mamono olo, fa zahay miôsotro miaraka aminareo, zahay tsy manjary miaraka aminareo. Matoa anareo jiaby samby jay, donc anareo jiaby samby tsy manjary, anareo jiaby samby jery araiky, Niboaka tamin'ny aina aman-jery reo mikapsaty hoe miaraka mivondrogno atsika, samby olo mody amy kana any, samby olo karaha ty karaha ty a, hainareo tsara fa mizotra atsika andeha amy 13 mai. Ny ambesanareo milalagna anareo zandaro nitifitry papapapa namono nahafaty anareo amy miaramila ny kapsaty io, nareo vonahay nandeha nifono. Iakahiko anao boko rô olo voasambotry baka Mayotte ma clandestin, 25 personnes io. Ny tanàn'ireo polisy ny Nosy Be ao tsy naboakandreo, mila vola baka rô zegny, avy koa baka rô zegny. Ah! Ia, captureko message ty de mbala idirako amy privé anao amy compte-naka hafa, compte araiky ty baka tsy de fikoragnako amin'olo loatra. Ah, franchement, ireo tegna fanentry be ny firenena e. Za désolé, mais les gendarmerie de Madagascar fanentry be ny firenena. Tsisy raha ilagna rô. Ny gendarmerie à jeter dans la poubelle. Partagenareo maximum vidéo ty amizay avy amy lavatsofignin-drô, amy toetry tsy manjarin-drô. Nagnino rango tamy début ny fifidianana Rajoely civil nivonivonenareo, anareo tsy ne niboaka amy réseaux sociaux nifono. Fa hainareo amizay fa olo misy basy karaha anareo nivonenareo, la guerre ho avy, anareo ho lany maty, vady aman-janaka anareo, taranaka anareo, iritivin'ny miaramila reto. Miaramila haitsika zegny raha kafiry jery. Miaramila! He! Rô tsy manambonambotry raha fa kôny samborindrô. Zaladirany andra e. Igny hainareo tsara fa iho hisy maty maro anareo ha nagnano ny fono anareo lomoe varavaragna kapsaty ary mibôgna miala ary ary tsisy raha ilagna anareo bôkô tsisy olo mila anareo dahalo mpamono olo reto io edy navy nambarako anareo teto e, mbala apodiko ndraiky tamy kabaron'i Remenabila. Oh, naty Remenabila, voatifitry Remenabila e, zanakan'olo nivonen'ny gendarme andafy aty amizay Remenabila milalalala fa zany Remenabila za karaha ty karaha ty. Ni poser question gendarmerie jiaby ta Madagasikara, zanakanjovy nivonenareo nataonareo fa i Remenabila nataonareo i dahalo igny, tsisy nasaky namaly za nareo, tsisy nasaky namaly za nareo. I Andry Biary izy Remenabila be nalaza ta Madagasikara igny, Mbala ampodiko ndraiky zanakanjovy nivonenareo tamizigny ry dahalo mpamono olo reto, fa tsy niany baka reo zandary mamono olo koa fa olo ty vonendreo vonendreo fo fa hasandreo tsy niany famonoandreo olo io. Mpamono olo ny asan'ny zandary a Madagasikara, assassin, mpamono olo. Ke za mitsakitsaky anareo ato ato, nareo hempaka za fa nareo tsakitsakiko matin, midi, soir. Za tsy tia olo ratsy jery, za tsy tia olo hypocrite, za tsy tia olo ratsy fagnahy, Vonivonenareo zanakan'olo tsisy fifonagna, fa lera nafaty maramilany kapsaty anareo vonahena andeha fono io, anareo vonahena andeha nagnatogna amy kapsaty. Ndao koa boka tonga anareo tsirairay avy, ray aman-dreniny zaza, ray aman-drenin'olo jiaby nitifitifirnareo, vonenareo magnera Madagasikara igny. Ataognanareo tsirairay reo de iantofanareo fiainagna ny vady aman-janakandreo ndraiky ray aman-drenindreo mandra-pahafatindreo, fa tsy miaramilany kapsaty fo ny nanahiragna anareo, mampilomay anareo, satria mavozo anareo ivariraraka ny fampitifitifiragna Madagasikara. Zanako tsy ry zanako reto nianatra, za nanjoto ta Madagasikara iny, jotsoako tagny fo igny niziriziriako mihitsy igny, fa za tsisy soary zanako tiako. Za mbala za fo eto, fa za ndraiky ho avy fo, tsy agnambara handra za, fa za fa Madagasikara fo hitanareo, za ho avy nany, tsy maintsy ho hisy tohiny fo, tsy maintsy ho hisy tohiny. Hino ny diandreo mikapsaty ino diandreo ao, hagnino reo a olo jiaby nivonendreo igny ndraiky madignandreo, adignandreo zegny olo jiaby nitinifitifitry nivonendreo igny nilefa Dubai zay baka i général kapoaka misotro ronono igny fa Dubai, lefa Dubai ao ndraiky baka tanànan'ny mafia koa Dubai. Anao magnano mafia anao, tsy raha misy problème ao, capitalin'ny mafia ndraiky mandeha marefo baka ao. Zegny edy baka nagnino rô ela jiaby zay tsy nahay nifono zay baka le mampangaroharo zamindrô? Nagnino rô tsary nahay nifono amy zanakan'olo jiaby nivonendrô io, fa lera nahafaty maramilany kapsaty araiky rô nifono hatre mavozo maty, mavozo maty endrô rô samy misy basy baka. Aa andeha ay, andeha za, andeha any, za tsy andeha any, za andeha any dodo, andeha ay tanànanakà kony ary e. J'arrive les Malgaches, j'arrive. Alissa, arrête s'il te plaît. Tsy nahazo ny volagna ka ato e. Ke mbala mila mitandrigny fa la grève mbala tsy endriky atao totalement vita e. Mbala tsy endriky vita ny grève, fa tsika miambigny ino résultat ny koragna baka amy kapsaty ao ndraiky zandaro, fa iry zandaro mpamono olo dahalo reto nagnano nandeha nifono amy kapsaty ao, nagnano nandeha nagnatogno ao, ke tsy endriky e kabaro hiboaka, fa mihambigny toy ny tantara tsika e. Iza ndraiky koa miaraka mahazo suite ny vaovao, je retourne là, fa ny fifonagna ny zandaro aloha aminakay, non, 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 refusé. Matoa ireo miaramila reo nagnaboaka amin'ny haino aman-jery hoe maray e, hiaraka e, andeha amy tany karaha zegny, andeha amy tany karaha zegny, andeha amy tany karaha zegny, tsy adalagnandreo miaramila io. Nagnino reo mbala nitifitifirigny, mbala nivonegny a? Firy olo anatin'ny zandary nomaly, firy? Donc nataondreo exprès le famonegna olo, fa tsisy reo ndifonifony zegny eo. Fait chier, mpamono olo aby reto gendarme Madagasikara, mpamono olo, soratako maventy eo zay boka eo. Allez, bon dimanche aloha eraketo e, ho hita eo tohiny baka eo. Bisous tout le monde. Ireo zao ny fampitifitra e. Adiaso drako ndiza vaovao andeha hagnano hangala aretim-poka za zegny e, ilopaka ka. Anareo viloma tsendriky andeha hagnano journalinaka.